Aleloia! Mbola faly miarahaba anao indray aho amini anaran'i Jesosy Tompo anio alarobia faha 26 ny volana jolay 2023. Ry havana, anio aho dia te hampahery anao, hampifoha, hampitandrina antsika tsirairay avy satria tena zava-doza ny hiseho raha ohatra ka tsy mibebaka isika ary raha ohatra ka tsy mamoavoa mendrika ny fibebahana isika araka ny tenin'i Jaona Mpanao Batisa. Ary izany teny ampahereziko anao izany dia ny Fanahy Masina no niteny tamiko tamin'ny alarobia fahefatra 14 ny volana jona 2023, tamin'ny volana lasa izany. Dia niteny Fanahy Masina, hoy Izy miantso ahy ny maraina hoe, Hodorany amin ny afo tsy mety maty ny akofa sy ny mololo. Amen! Ry havana zava-doza izany, zava-doza izany. Alohan'ny hanazavako fohy an, ny tian'ny Fanahy Masina ambara amintsika dia manasa anao aho hiara-hivavaka amiko hametrahantsika an'izao eo anatrehan'i Jesosy ary Izy Fanahin'ny Tompo no eto, eto amiko sy any aminao hampahery antsika tsirairay avy. Hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy ô, misaotra Anao, midera Anao Jesosy, satria mbola nomenao fotoana izay Jesosy a, ampaherezanao anay tsirairay avy. Jesosy ô, mbola velona izahay, ary mbola misy ny fanantenana, satria ny teninao Tompo ô, dia izay mbola velona no manana fanantenana Jesosy, fa ny maty tsy misy intsony. Jesosy a, mangataka aminao, oka ny Fanahy Masinao no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofo rehetra dia tsy hanana anjara amin'izao fotoana izao. Ary oka koa Ianao Fanahy Masina ô, hikasika ny olonao tsirairay avy, ampifoha ny masom-panahin'ny olonao tsirairay avy. Jesosy ô, mangataka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy Jesosy a, izay zanakao eran-tany Tompo ô. Ary amin'ny anaranao Jesosy a, no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefa ny hanafika anay, dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy, satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina izany, tsy manan-kery aminay izany, satria efa resy izany Jesosy, ka miverina toy ny lavenona any andavaky ny fariafo mandrakizay. Misaotra anao Jesosy a! Misandrata Tompo ô! Oka Ianao hanambara izay tianao hambara aminay olonao tsirairay avy anio, satria Ianao no Andriamanitray mendrika handray ny voninahitra. Misaotra Tompo ô! Aleloia! Amen! Ry havana, araka ny teniko teo a, dia niteny tamiko ny Fanahy Masina tamin'ny fivavahana maraina izany, tamin'ny alarobia faha-14 volana jona izany 2023, izany hoe iray volana lasa teo eo mihoatra kely izany, satria isika izao efa ho hifarafarana ity volana jolay ity. Dia hoy ny Fanahy Masina miantso ahy hoe, Hodorany amin'ny afo tsy mety maty ny akofa sy ny mololo. Ry havana, zava-doza izany. Zava-doza! Ny teny notenenin'ny Fanahy Masina tamin'io nomeny hanazavany azy dia ao amin'ny Matio toko fahatelo, ao amin'ny tantaran'i Jaona Mpanao Batisa. Tsy hovakiko manontolo izany teny izany, fa horaisiko eo amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny andininy fahafolo aloha, dia hovakiko izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa nony nahita ny Fariseo sy ny Sadoseo maro nanantona mba hatao batisa i Jaona, dia hoy izy taminy, Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Koa mamohaza voa mendrika ny fibebahana ianareo, ary aza mihevitra ny hiteny anakam-po hoe, Manana an'i Abrahama ho rainay izahay. Fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama avy amin'ireto vato ireto, ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky. Koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka hatsipy any anaty afo. Amena. Ry havana, eto dia manambara sahady ny amin'ny tsy maintsy anaovantsika batisa amin'ny rano be. Ary tokony ho mendrika amin'izay isika avy eo ho an'ny Tompo. Izany hoe mila izany isika mamoa voa tsara. Satria ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto fa raha ohatra isika ka tsy mamoa voa tsara dia hokapahina dia atsipy any anaty afo. Ny voa rehetra izay tsy mamoa voa tsara izany dia hokapahin'ny Tompo dia ho atsipiny any anaty afo. Ry havana, afo be io, afo be no miandry ny olona izay tsy manaraka an'i Jesosy ary izay tsy manao ny sitrapon'i Jesosy. Raha ohatra ka kristiana ianao nefa ny fiainanao mbola ao anatin'ny fijangajangana, ao anatin'ny faharatsiana, ao anatin'ny fangalarana, ao anatin'ny kolikoly, dia miomàna ianao fa raha tsy mibebaka dia afobe no miandry satria ny Tompo dia tsy mivazivazy amintsika zanak'olombelona fa asan'ny tanany isika ka ilainy isika masina tanteraka. Araka ny teniko teo aloha hoe ny Fanahy Masina niteny, hoy ny Fanahy Masina hoe, Hodorany amin'ny afo tsy mety maty ny akofa sy ny mololo. Amen! Tena marina izany. Eto amin'ny andininy faha 11 no raisintsika. Dia hovakintsika hatreo amin'ny andininy faha 12. Hovakiko izany amini anaran'i Jesosy Tompo. Izaho dia manao batisa anareo amini rano ho amini fibebahana. Fa ilay avy ao aorianako no mahery noho izao, ka tsy mendrika hanaisotra ny kapany aza aho. Izy no hanao batisa anareo amin' ny Fanahy Masina sy ny afo. Eny an-tanany ny fikororohany, Izy hanadio tsara ny eo am-pamolohany, ka hanangona ny variny ho any an-tsopitra. Fa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin' ny afo tsy mety maty. Amen. Io ry havana ilay teny manambara tsara araka ny tenin'ny Fanahy Masina hoe, Fa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin' ny afo tsy mety maty. Amen. I Jaona mpanao batisa dia tonga nanao batisa, batisa ny fibebahana, izany hoe tsy maintsy aloha izy nampibebaka ny olona, ny olona aloha tsy maintsy mibebaka, ny olona tsirairay avy, izay vao azo atao batisa. Zazakely an, vao teraka, tsy mahay mibebaka ny zazakely vao teraka, fa ny olona lehibe no mahay mibebaka. Ary ao aorianan'izany an, dia izay vao atao batisa amin'ny Fanahy Masina isika. Ny tenin'i Jaona Mpanao Batisa dia mazava tsara. I Jesosy no ho avy manao batisa antsika amin'ny Fanahy Masina, fa Izy nanao batisa tamin'ny rano. Misy lalana izany tsy maintsy atao aloha, izay vao ho tody amin'ny batisan'ny Fanahy Masina. Ry havana, manambara ny Tenin'Andriamanitra, mazava tsara nenointsika teo, fa ny Tompo Andriamanitra dia Izy ilay Jesosy Tompo an, no mitondra ny fikororohany eny an-tanany. Fikororohany eny an-tanany, eny an-tanan'i Jesosy ny fikororohana. Anakororohany tsara ny eo am-pamoloany, anadiovany izany, anadiovany tsara ny eo am-pamoloany, ka hanangona ny variny ho any an-tsopitra, fa ny akofa sy ny mololo dia hodorany amin' ny afo tsy mety maty. Amin' ny afo tsy mety maty. Ry havana, afo tsy mety maty dia afo be izany. Afo be izany tompoko. Indray andro aho efa ela aho an, raha nihinam-bary dia nisy akofa kely anankiray mbola niaraka tamin'ny vary izay nampidiriko tao am-bava. Ry havana, tsy voatelina izany, tsy maintsy heno ao am-bava. Henoko ilay izy, dia navoakako, izany hoe nosarahako tao am-bavako tao ihany amin'ny vary izay ao am-bava. Mety efa nanao an'izay koa ianao. Dia navoakako ilay ankofa. Tsisy mahatafatelina akofa isika, fa marary ny tendantsika, na hikohaka isika, na tsy maintsy misotro rano be isika mety vao mahalasa an'iny. Ry havana, ohatr'izay no ataon'Andriamanitra amin'ny fotoana hiavian'i Jesosy. Sao sanatria ka mbola akofa ianao. Sao dia mbola tsy vary eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Mila mibebaka isika tompoko, satria tompoko dia ho avy Jesosy. Fantany tsara ny vary. Ary fantany tsara ny akofa. Hodorana, hodorana ny akofa any amin'ny afo tsy mety maty. Ny mololo koa dia hodorana any amin'ny afo tsy mety maty. Isika olombelona no raisin'ny Tenin'Andriamanitra ny fanoharana eto. Enga anie ka ho vary eo anatrehan'i Jesosy ianao. Enga anie ka ho vary eo anatrehan'i Jesosy izahako. Izay isika vao ho tafiditra any an-danitra. Ry havana, misaraha amin'izao tontolo izao. Kely sisa dia ho avy Jesosy. Zava-doza ny miseho eran'izao tontolo izao. Ry havana, efa niteny ihany koa ny Tompo fa tsy misy intsony ny fotoana, tsy misy intsony ny fotoana. Ary izany teny izany dia teny averin'ny Tompo matetika izany. Efa tsisy intsony ny fotoana ananantsika eto amin'ity tany ity. Raha mahita ny zavatra miseho eran-tany ianao dia ho tsapanao fa tena efa akaiky Jesosy. Ny zava-misy amin'izao fotoana iainantsika izao, amin'izao izaho miteny izao, dia ny zavatra miseho toerana maro aty ampitan-dranomasina no may, no misy afo mirehitra. Ry havana, any Italia, any Amerika, any Canada, ao a France, Sicile, any Algeria, mbola misy toerana hafa ihany koa, mahatratra hatrany amin'ny mihoatra ny 50 degre ny hafanana ny amin'ny toerana sasany. Misy ny maty, misy ny maty ao an-tranon'izy ireny. Ary niteny tamiko ny Fanahy Masina, hoy ny Fanahy Masina hoe, Misy ny maty tonga dia any amin'ny afobe. Tonga dia any amin'ny afobe satria tsy nibebaka ilay olona. May ny afo hafanana loatra tsy takatra ho zakaina nefa mbola latsaka any amin'ny afobe ihany koa. Ry havana, may ny afo tsy zaka ho zakaina dia maty ilay olona. Avy eo tonga dia latsaka any amin'ny afobe. Ry havana, tsy afaka miala amin'ny afo tsy mety maty, amin'ny afo tsy mety vonoina. Mampiomana antsika anio Jesosy. Mibebaha re tompoko, mibebaha re tompoko, fa kely sisa dia ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy handray ny olony. Tia antsika Jesosy. Ry havana, hiara-hivavaka isika hamaranantsika izao fotoana izao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy ô, Misaotra Anao noho ny fitiavanao Tompo sy ny famindramponao ka nafahana indray Jesosy a nandray teny fampitandremana avy aminao Jesosy o mibebaka aminao izahay mibebaka Tompo o mamindrà fo aminay Jesosy satria kely sisa dia ho avy Ianao Jesosy ho avy Ianao Tompo o haka ny olona izay voaomana ihany Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy, anio Jesosy a, na amin'ny fotoana izay hivavahan'izy ireo Jesosy, izay hibebaka aminao Tompo ô, dia ok Ianao Jesosy hihaino ny fivavaka an'i Jesosy, mamelà Tompo ny helokay, mamelà Jesosy ny heloka ny Tompo ô, satria Ianao Jesosy a, dia tsy mihaino ny mpanota Ianao. Jesosy ô, mamindrà fo aminay zanakao tsirairay avy, mamindrà fo aminay Tompo ô, mamelà ny helokay Jesosy. Tompo malala ô, raha misy, raha misy koa Jesosy handray Anao ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainany Tompo ô, dia aoka Ianao Jesosy hihaino azy Jesosy. Tompo malala ô, raha miverina eo an-tongotrao izy Jesosy a, dia mamelà ny helony Jesosy, ary afaho izy, afaho izy Tompo ô, raiso izy ho zanakao Tompo ô, ka soraty eo amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy ny anarany. Misaotra Anao Jesosy a! Misaotra ny amin'izay rehetra nataonao taminay tsirairay avy, ary ny mbola ho ataonao aminay zanakao tsirairay avy eran-tany Tompo malala o! Satria Tompo o, tia anay Ianao, tia anay Ianao, ka tianao izay hifoha Tompo o, mandra-patonga ny fahatongavanao Jesosy. Ary tokony tsy hatoritory intsony izahay fa tokony hiambina tsara, satria ny fahavalonay dia mierona tahaka ny liona mitady izay harapany. Ka mangataka aminao Jesosy a, hiaro anay tsirairay avy zanakao Jesosy, ka aoka Tompo ô, ny afonao no manda manodidina anay tsirairay avy. Jesosy malala ô, misaotra Anao, misaotra Fanahy Masina, dera ho Anao, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Tompo ô, Aleloia, Amen. Ry havana, izay ny anio an, fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho an, raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Mahereza tompoko. Tia antsika Jesosy. Aleloia. Amen.